Sotranao izay ry Andriamanitra tsara ny amin'izao fotoana izao mbola afana indray andreny amin'ny teninao manatrika anay eto ianao Andriamanitra lehibe Andriamanitra mahafantatra anay tsirairay ary Andriamanitra manakolazaina aminay isam-batan'olona misaotra anao fa ampandrenesinao izay efa afatra nomaninao sy tianao horenesina tokanao manokanao azy ny tsirairay ka ny teny izay ho ambara sy toriana eto dia andraisany tsirairay rema andraisany tsirairay teny voatokanao azy avy aminao mihitsy Andriamanitra anova ny fiainanay anova ny mombanay anova ny fanoloran-tenanay anova mihitsy ny mombanay rehetra amin'izao fiainanay mandalo etỳ an-tany izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovako izany vavaka izany sotranao afana masina ny amin'ny fiasanao eto ankehitriny mampiratra ny masom-panahinay ary mamboatra ny fonay andraisanay ny teny sy miafatra avy aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen. Mifatokinan'Andriamanitra noendrika isehoany ny finoantsika an'Andriamanitra ao amin'ny Hebreo 1:10 dia milaza ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny finoana dia fatokinany amin'ny zavatra antenaina izany hoe ny fatokinan'Andriamanitra noendrika isehoany ilay finoana any anatitsika isika rehetra dia samby afaka ilaza sy afaka hiteny hoe mino an'Andriamanitra dia ozy ny fanekam-pinoana hoe mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao lanitra sy ny tany ary mino an Jesosy Kristy zanalahy tokana tompontsika izay torotoroana tamin'ny fanahy masina dia mino marina an'Andriamanitra isika fa androany dia tiako hazava aminao hoe izany finoanao an'Andriamanitra izany dia tokony hivadika ho azo tsapaitanana hita dia niendrika isehoany dia ny fatokina an'Andriamanitra izany hoe ny fatokina an'Andriamanitra dia zavatra hita amen zavatra miseho zavatra tena hoe mitsanga zavatra tsy ahafenina zavatra tsy hoe mbola amin'ny hoavy hitanareo fatokiko an'Andriamanitra amin'ny hoavy sia ny fatokina an'Andriamanitra dia ankehitriny hita fantatra miseho amin'ny alalan'ny fihetsikitsika amin'ny alalan'ny fitenitsika amin'ny alalan'izay ataotsika amin'ny alalan'ny fomba mampanao rehetra eo amin'ny fiainatsika zay fatokina an'Andriamanitra raha miteny zany ianao manomboka androany za matoky an'Andriamanitra kanefa mivaralila ny fiainanao dia asio barango fa ny fatokinao an'Andriamanitra dia tokony ho hita hoe mitondra vokatra eo amin'ny fiainanao azo tsapaitanana ary azony olona vakina afaka no hitan'ny olona afaka no hitanao afaka no hitan'ny manodidina anao amen tena zavatra tiako avoaka tao anatin'izay fo izay zany dia ny hoe zavatra natao hiseho zavatra natao hitranga zavatra natao azo tsapaitanana zavatra natao hita zavatra ho fantatry ny olona sy fantatry ny olona amin'ny fomba mampanaotsika ny antsoina hoe fatokitsika an'Andriamanitra dia zavatra tokony tsy adinitsika koa nefa androany dia ny hoe takin'Andriamanitra ny olona zay manatona azy sy ny olona zay manompo azy sy isika rehetra ireto atoky an'Andriamanitra tenin'Andriamanitra be dia be no miverimberina any amin'ny salamo fotsiny ohatra dia mahita isika tenin'Andriamanitra maro miverimberina hoe matoky an Jehova aoka hery ny fonao miandrasa azy ka matoky azy matoky dia toa nefa ny hazava amintsika rehetra koa androany hoe io fatokitsika an'Andriamanitra io dia azotsika tononona foana hoe matoky an'Andriamanitra fa ianao manokana mihitsy androany dia afaka nilazako hoe misy fotoana mivaralila ihany le fatokinao an'Andriamanitra misy fotoana tena ohatra hoe vasie le fatokinao an'Andriamanitra misy fotoana tena tsapanao sy hitanao mihitsy hoe nisinda tsy hitanao hoe nakaiza le fatokiko an'Andriamanitra dia isika rehetra samy manana izay fotoana izay ohatrany hoe tsy hitatsika ohatrany lasa lavitra ohatrany nakaiza le fatokiko an'Andriamanitra zay natonga nanao an'le zavatra ohatrany tsy nety teo zay natonga latsaka indray tamin'iny zay natonga ohatrany tena mbola nanao adala zay natonga mbola ohatrany tena anivesarany fanahiny zay mbola azonareo hoe io zavatra maro isan-karazany zay tsy araka an'Andriamanitra lalovany fiainatsika misy eo amin'ny fiainatsika tanteraka eo amin'ny fiainatsika io matetika dia vokatry ny fisindan'ilay fatokitsika an'Andriamanitra marina sa tsy marina
rehefa dinianao tsara ny fiainanao amin'ny fotoana tamin'ny lasa tamin'ny fotoana zay misiny ny fiainanao ny varalila azafady mampiasa tena mora indrindra zay zahotsika azy dia hitanao hoe tamin'izay moment zay tena ohatran'ny sinda le fatokinao an'Andriamanitra dia saisay ianao niala tsy teo le fatokinao an'Andriamanitra dia latsaka indray ianao niala tsy teo le fatokinao an'Andriamanitra dia nivily kely ianao fa rehefa mafy ao anatitsika ny fatokitsika an'Andriamanitra samijoro isika riavana maina zany hoe fatokina an'Andriamanitra dia mitondra fahasahina tsy hay tenenina tsy hay tononina tsy hay lazaina tsy hay faharitana ao anatinao ny fatokinao an'Andriamanitra dia manome anao hery mahatonga anao sa zany no anisany mahatonga mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy zay ho tany sako ankehitriny hoe sa nijoro izy sa niteny izy sa nampahery izy sa nanapa-kevitra izy sa nanao tsy fanao izy sa nanana fahasahina satria nisy tao anatiny ny fatokina an'Andriamanitra nipetraka tsara ilay fatokina an'Andriamanitra dia nisy fahasahina tsy takatry ny saina tsy hay lazaina tsy hay tononina ohatra fotsiny hitanisa amintsika rehetra zao vitsivitsy zay haitsika rehetra koa le tsenjery le haitsika rehetra tsenjery koa le tantara ohatra fotsiny zao hoe Mosesy ao amin'ny Exodosy toko faefatra ambin'ny folo dia ny andininy fahatelo ambin'ny folo sy faefatra ambin'ny folo samia miany tantara mahafinaritra be fa ilaina amerimberenana amintsika ny tantara mahafinaritra ao anatin'ny baiboly zay efa nampianarina antsika hatry ny fahazaza ngamba fa tiako mamerina izany androany hoe fahasahina nananan'ny Mosesy ny teny teo anatrian'ny ranomasina mena sy teo anatrian'ny Egyptianina manoloana ny zanak'Israely rehetra dia santeny Mosesy hoe aza matahotra fa ny Egyptianina zay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony fahasahina tsy misy toy izany satria natoky an'Andriamanitra Mosesy amen milaza aminao a fa rehefa matoky an'Andriamanitra ianao dia toy izany koa ny fahasahina ao anatinao izay olana zay olana amin'ny fatrano zay olana amin'ny banky zay tsy ho hitako intsony zany samy joro ianao dia masamy teny ianao dia samy manonona ianao dia samy laza ianao dia samy aina mihitsy mitondra ny fiainanao araka izany ianao hoe ny olana zay misy ankehitriny dia tsy ho hitako tsony rahazay raha pitsomenina manomboka izao samy joro tahakany Mosesy isika rehefa sara amenna dia ny fatokina an'Andriamanitra ihany koa dia mahatonga antsika sa mijoro sa manohitra ny fahotana sa mijoro mankahala ary tena hoe ndresy manoloana ny fakapanahy tahaka ny Josefy teo anatrihan'ny vadiny Potifara fantatsika ny tantaran'ny Josefa hoe nalay mpanahy Josefa nalay ny vadiny Potifara fanahy Josefa fa vokatry ny fatokina an'Andriamanitra dia nasany joro Josefa ao amin'ny Genesis aloha vakitsika rehetra miaraka ihany Genesis toko fahatelo dia ny andininy fahasivy dia nasany joro Josefa ka nilaza hoe ataoko ahoana ny fanao izany ratsy lehibe izany eo anatrehan'i Jehova halleloia izany hoe ny fatokiny Josefa an'Andriamanitra zay tsy hitatsika maso tsy fantatritsika mety ohatrany hoe zay ny fieritreretantsika azy dia ny baribary sy ny seho tamin'ny alalan'ilay fahasahiny ny joro teo anatrihan'ny vadiny Potifara hoe ataoko ahoana ny fanao izany fahotana sy ratsy lehibe izany eo anatrehan'Andriamanitra halleloia amen ny fatokitsika an'Andriamanitra dia mahatonga antsika sa manohitra ny fahotana sa manohitra ny fakapanahy sa mijoro ary dia miteny hoe tsia amen tsia manoloana ny zavatra maro samihafa zay hoentin'ny fahavalo akana fanahy andavona antsika amen ny fatokina an'Andriamanitra ihany koa dia nahatonga ny tantara haitsika rehetra tsenjery Davida sahy ny fanandrina tamin'ny Goliata amen ao amin'ny Samuela voalohany toko fahafito ambin'ny folo dia vakitsika ny andininy fahafiry tiako le verset anankiray fotsiny raha tsika mamaky foana hatrany ao amin'ny
I Samuel voalohany toko 7:70 dia ny andiny faharoa amby telopolo dia ahitantsika ny Davida na Sahy nifanangana tamin'ny Goliata. Tsika io isan'andro a dia atsoiny fiainana, atsoiny zao tontolo izao, atsoiny Goliata, atsoiny zava-misy, atsoiny zava-manahirana, antsoiny isika ifanandrina aminy. Fa rehefa tsy matoky an'Andriamanitra isika dia milavolefina ihany. Fa rehefa matoky an'Andriamanitra tahaka ny Davida kosa isika dia samy joro ary dia masana dia anatrian'ny mpanjaka aza Saoly mpanjaka dia masamy teny isika hoe aza matahotra ny amin'io lehilahy io fa ny mpanomponao andeha hiady amin'io Filistina io. Halleloja! Dia lasa Davida nifanandrina tamin'ny Goliata satria natoky an'Andriamanitra izy. Hitantsika amin'izany fitantara vitsivitsy zany fa vokatry ny fatokin'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo an'Andriamanitra dia nahatonga fasahina tao anatin'izy ireo ary dia nahatonga ny fiainana hitantsika hoe nanao exploit. Amen. Nahatonga antsika afaka mandray ohatrany tena azo sapaitanana ilay finoany an'Andriamanitra rehefa vakitsika ny tantarany hitanao mitsy ohatrany hoe palpable ilay fiasan'ny herin'Andriamanitra teo amin'ny fiainany satria ilay fatokina an'Andriamanitra no nirandra ilay finoany an'Andriamanitra, ilay fatokiny an'Andriamanitra no namoaka nampiseho nampiariary ilay finoany an'Andriamanitra tao anatiny izay taky izany koa no andrasana sy tiana ho hita amintsika rehetra. Amen. Ny fatokiny Gideona an'Andriamanitra no nahafahany Gideona ihany koa nandrava ny altaran'ny Bala na dia atao aza hoe ny firenena ray manontolo dia lasa nanompo an'ny Bala ary ny rainy Gideona dia nanompo an'ny Bala ary dia tena hoe Bala no Andriamanitra izy ireo tamin'izany fotoana izany. Vokatry ny fatokiny Gideona an'Andriamanitra dia nasa Gideona nandrava ny Asera sy ny altaran'ny Bala rehetra satria nisy hery tao anatiny ilay fatokina an'Andriamanitra dia manome antsika hery, manome hery mahatonga antsika sahy manana fahasahina matateraka izay tsy vitantsika, matateraka zavatra tsy vitantsika en fait rehefa tsy etsehan'ilay fatokina isika. Azonareo ve izay ilay izy ilay fatokintsika an'Andriamanitra manome hery atsika, mampietsika atsika ary dia mahatonga atsika sahy manam-pasahina matateraka zavatra zay tsika manokana mihitsy ny mametra-panontaniana hoe incroyable si c'est moi-même et si c'est moi toute seule, moi j'arrive pas à faire ce genre de choses. Ça tsy ohatr'izay ve le izy dia ohatran'izay mihitsy ny confession antsika rehefa hoe si c'était moi-même raha zah ihany aloha lalovantsika le izy. Fa ho fiainanao mandrakizay ane izany. Amen. Atateraka ianao mihoatra noho izay heverinao. Amen. Atateraka mihoatra noho izay eritreretinao, atateraka mihoatra noho izay angatanao, atateraka mihoatra noho izay andrasanao, atateraka mihoatra noho izay antenainao satria ilay Andriamanitra izay mahay manao mihoatra noho izay rehetra angatantsika sy heverintsika no ao anatinao ary dia mifatokinao izany Andriamanitra izany manome anao ilay fahasahina dia avitanao manao tsy fanao. Amen. Ozy ny mpanompon'Andriamanitra be dia be mamerimberina hoe raha te hahita ianao tsy fahita dia manaova ny tsy fanao. Tsy fanao tsy ratsy akory. Fa raha te hahita anao zava-mahagaga tsy takatry ny sainao mbola tsy nalovany fiainanao na zavatra lehibe izay andrasanao sy antenainao izay mbola tsy hitanao ary tena nefa fantatra hoe ça fait partie de votre vie, de ta vie. Zavatra lehibe tena andrandrainao, angatanao, andrasanao avy amin'Andriamanitra mbola tsara hitanao dia manaova koa ny tsy fanao. Amen. Atateranao tsy fanaonao hatramin'izay. Tsy fanaonao angamba ny mivavaka adiny telo, tsy fanaonao angamba ny mivavaka mifadianina telo andro, tsy fanaonao angamba ny miaritory fa ny andro foana ianao ny veillée de prière organisé ny réfifrance izay tsy nisy mandraka ankehitriny tsy tratranao na nisy azy. Tsy fanaonao angamba, tsy fanaonao, tsy fanaonao, tsy fanaonao. Inona ny tsy fanaonao? Ka hitany tsy fahita dia manaova ny tsy fanao. Amen. Atateraka ny fatateranao ny tsy fanaonao mila ianao matoky ilay Andriamanitra lehibe dia tiako tohizana ankehitriny ajanoko ao fitanisako ilay olona natoky an'Andriamanitra izay ataoko fa ohatran'ny tsara andrenesika anankiray farany melohany ampijanonako an'ilay fitanisako ilay olona natoky an'Andriamanitra dia nohy tsara fatokiany Abrahama an'Andriamanitra no nahatonga ny Abrahama sahy dia nanika ny ampafolony izay rehetra nomen'Andriamanitra azy dia nahatonga azy nitondra ireny ampafolony ireny
ho an'ny olona zay mitendren'Andriamanitra anolorany izany. Azonareo ve? Mila fasahina manika, manavaka, manala, manaisitra, nyampafolony zay rehetra omen'Andriamanitra antsika. Marina zany sa tsy marina? Mila fasahina. Il faut de l'audace, il faut oser. Ka ny facture mbola tsy voaloha. Mais il faut oser, il faut de l'audace. Mais il faut être vaillant aussi. Fa rehefa matoky an'Andriamanitra ianao dia ho tahaka ny Abrahama amen. Dia hivoady tahaka ny Jakoba koa ianao. Ary dia anasaky mihitsy ianao hanao voady tahaka ny Jakoba dia hilaza amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra, raha hitahy ahy tokoa ianao, raha hotahinao tokoa ny aleako, raha hotahinao tokoa ny ataoko rehetra, dia omeko anao ny ampahafolony. Say ianao, misy fasahina ao anatinao ao, tena manery sy manesika anao hoe mbola tsara niainako zany atao hoe tena nisoroko ny ampahafolony izay nomeny ahy. Say aho satria matoky aho ilay Andriamanitra zay mahay mampisy ny tsy misy amen. Ilay Andriamanitra zay mahay manao zavatra tsy takatry ny saintsika, tsy araka mihoatra noho izay angatantsika zay rehetra heverintsika. Say ianao vokatry ny fatokinao an'Andriamanitra, dia say ianao anao tahaka ny Abrahama, hoentiko anao tokoa Jehova ho ny ampahafolony. Ao amin'ny Genesis 4:4 dia ny andininy 20 dia voasoratra hoe nomeny Abrahama any Melkizedeka, ilay olona izay nitendren'Andriamanitra, andray izany avy amin'ny tanany ny ampahafolony zay rehetra nomen'Andriamanitra azy. Asabe tamin'ny androny zareo le izy zany dia ohatran'ny ampahafolony ny babo. Dia azonareo ve ny fanavana zany? Efa reraka avy nanafika, avy niady. Azonareo ve ady tena guerre ngeny tamin'izany andro zany? Tsika ny aditsika ankehitriny spirituel fa tsy misy tsony hoe dia ady ifamono io ndrefa andrangom-bolo, fa ny anjareo ady fizika. Fa zika io rehefa laona ny adiny fiainana dia maheno torovana sa tsy zany? Fa ny anjareo ankoatra ny torovana zay mentalement, moralement ny combattre ny fahavalo kory zareo, dia misy fizika koa tena hoe nandefa lefina, nandefa zavatra niady ny famoa. Azotsika ve le zavatra tiako aseho? Fa rehefa tonga avy any izy rehetra nandresy reraka torovana, dia ozy Abrahama aza mbola misy makamakaina aloha azafady, atokany daholo ny ampahafolony zay rehetra azotsika. Satria natoky Abrahama hoe raha ataony ao an'Andriamanitra, ataony ho voalohany Andriamanitra, ary ataony aloha izay ho an'Andriamanitra, dia fantany hoe izany Andriamanitra izany dia Andriamanitra matoky, ary Andriamanitra zay magaga rehefa miasa. Dia tahaka izany ny fanapa-kevitry Abrahama, nasay Abrahama nanapa-kevitra nitondra ny ampahafolony, satria izany no fanehoany ny fatoky ny fanebiazan'Andriamanitra, ary fanehoany f'Andriamanitra zay vavahany zay mitopoy, dia Andriamanitra magaga mihoatra lavitra noho izay besoin rehetra. Amen. Dia zao kosa indray te resaka amintsika hoe io fatokitsika n'Andriamanitra io samy mihainy tsara, misy fototra ny fety, misy fototra hipirany, fototra iorenany, fototra mampijoro azy ary mahatonga azy mafiorina. Dia mifototra izy. Zavatra telo no ambarako amintsika. Fototra iorenany fatokitsika n'Andriamanitra. Voalohany indrindra atonga ny fatokitsika n'Andriamanitra ho mafiorina, hipetraka tsara, ho stable, tena mitombotombona tsara eo amin'ny fiainatsika. Dia voalohany zavatra tokony ho fantatrao an'io hoe ny fatokinao an'Andriamanitra dia miorina eo ambony ny fahalalanao an'Andriamanitra. Mitovy fatra amin'ny fahafantaranao an'io Andriamanitra io sy ny plasy omenao azy eo amin'ny fiainanao sy amin'ny ataonao. Mitovy fatra amin'izay fahafantaranao an'Andriamanitra zay sy ny fametranao azy eo amin'ny fiainanao zay dia mitovy fatra amin'izay ny fatokinao an'Andriamanitra. Tsy afaka mihoatra zany ny plasy zay ametranao an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ny fatokinao azy.
raha mena place zany Andriamanitra hoe il est le secondaire dans ma vie. Ça veut dire quand je me lève le matin, je dois d'abord appeler un tel, je dois d'abord régler mes problèmes, je dois d'abord brosser mes dents et puis faire mes coiffures, mettre mes rouleaux. Après, je vais prier parce qu'il faut quand même que je fasse tout ça. Dia mitovy amin'izay koa fatokinao an'Andriamanitra amin'ny journée iny. Rehetrarehetra ny mandeha voalohany misesy amin'izay problème. Reny ny voalohany teo ka. Zay ny réglenao voalohany dia reny amin'izay zany voalohany mahazo toerana. Popohitra amin'izay amin'ny lalanao, amin'ny asanao, amin'ny mpiaramonina aminao, amin'ny mpiarabelona aminao, amin'ny patronao, amin'ny mpiaranasanao. Popohitra daholo ty olana isan-karazany ozy ianao. Qu'est-ce qui m'arrive et qu'est-ce qui se passe? Anaran'i Jesosy. Ataonao amin'izay ty atao hoe délivrance à la distance. Amin'ny anaran'i Jesosy. Délivrance à la distance. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mais il ne s'agit pas de dévoule. En fait, il est le second dans ta vie. Ah ben alors, il faut d'abord que tu règles toi-même d'abord tes problèmes. Mais tout fata. En place ametrahanao anazy, ametrahanao an'Andriamanitra. Ny fatra ny fatokinao an'Andriamanitra. Tena tiana mafisina diany hoe ny fatokinao an'Andriamanitra, ny voalohany orenany dia ny fahalalanao an'Andriamanitra. Amen. Fahafantaranao an'Andriamanitra. Iza marina io Andriamanitra io amin'ny fiainanao. Iza Andriamanitra. Iza Andriamanitra. Mpamonjy fotsiny. Be de be kristianina manana Andriamanitra mpamonjy fotsiny. Mais il n'est pas leur Seigneur. Il n'est pas leur maître. Il n'est pas du tout leur Dieu. Mpamonjy anazy fotsiny Andriamanitra. Indraindray Andriamanitra toko rehefa apetraka fotsiny mpamonjy dia fetany hoe misy le pasteur zay hoe ne m'appelle pas pasteur. Quand il rencontra une sœur qui était dans la boîte de nuit, ou se mangeait les sœurs, non, ne m'appelle pas pasteur, je suis désolée, ne m'appelle pas pasteur. Azonareo ve? Dia ohatran'izany indraindray ataoko ny fahazahoan'Andriamanitra ny zava-misy eo amin'ny fiainantsika rehefa ohatrany hoe tsy izy no apetrakantsika ho Andriamanitra marina sy tompontsika sy maître eo amin'ny fiainantsika, dia imbetsaka Andriamanitra nefa nikrie angamba hozy Andriamanitra hoe ne m'appelle pas ton Dieu. Tu m'as mis à côté. Tu as démarré sans moi. C'est ton affaire. Iza Andriamanitra. Iza Andriamanitra. Iza Jéhovah. Ataontsika vady koa éternel. C'est qui l'éternel dans ta vie? Pour ta vie. Pour toi. C'est qui l'éternel? Dia mitovy fatra amin'izay ametranao anazy zay sy ny fahafantaranao momba azy zay. Ianao ihany mahafantatra anazy samy manonona. Iza Andriamanitra amin'ny fiainanao. Iza Andriamanitra ho anao. Iza Jesosy eo amin'ny fiainanao. Iza Jesosy. Ahoana ny fahafantaranao amin'ny Jesosy? Pampahiratra ny masony jamba fotsiny. Pampitsaratra ny tafio-drivotra fotsiny. Mpamoko ny olona 5,000 amin'ny mofo 5 sy ny azan-drano 2 fotsiny. Pampitsangana ny malemy fotsiny. Iza Jesosy eo amin'ny fiainanao. Iza Jesosy. Dia mitovy fatra amin'izay koa ny fatokinao anazy. Dia io mampitsigilaila ny fatokinao an'Andriamanitra io indraindray. Mitovy fatra amin'ny fahafantarantsika an'Andriamanitra, ny fatokitsika an'Andriamanitra. Nataonao aiza ny plasiny? Iza marina izy? Jesosy iza tokoa eo amin'ny fiainanao. Zay nafinaritra be ary rehefa nandre fampianarana mikasika ny hafavian'i Jesosy teto amin'ity toerana ity tamin'ny atao hoe ray volana mahery lasa zay, dia ny zavatra tena naseho fanamasina dia ohatrany naveriny tao an-tsaiko sy teo masoko ary tato anatiko tanteraka mihitsy indray hoe tena mpanjaka ny mpanjaka Jesosy. Tena mpanjaka ny mpanjaka Jesosy. Mpanjaka ny mpanjaka, tsy hoe mpanjaka. Mpanjaka ny mpanjaka. Dia izany no avy iaonatsika, izany no avy andray atsika, izany no avy ampakatra atsika, izany no avy andray atsika ho any aminy. Azonareo ve privilège nomeny atsika, privilège anana atsika, fantatro ve nametrahany
izany ny toerana ny considéravany ianao nefa ny ianao olona maimbo ny fahotana sy maimbo ny faharatsiana nandritra ny taondasa maro kanefa dia niraisiny zasenao ankehitriny nataony olona mendrika izany voninahitra izany nataony olona lasa mendrika izany fiandrianana izany nataony olona lasa mendrika izany zavatra tsisy azo anoharana azy izany dia anana ilay anjara toerana eo akaikin'ilay mpanjaka ny mpanjaka miara mitoetra aminy any amin-danitra eo an-tananakavanan'Andriamanitra hoe ny fiainantsika ankehitriny nomeny izany zaho sy anao iza izy eo amin'ny fiainanao dia niomana tokoa ary efa nampifantarinao hoe ho avy tsy ho ela Jesosy milaza aminao afa miandry azy isan'andro na septambra na oktobra na novambra na desambra isan'andro dia miandry azy tokoa dia tiako androany anairana anao indray hoe nataonao iza marina Jesosy filatsy mahita station naissance roue de secours nataonao iza Jesosy azafady ohatranmba tiako toizana amin'izay anao tadidinao foana isaka maka essence nataonao 100 plan 98 sa 100 plan 95 sa nataonao super sa nataonao gasoil fa zany ny anaovantsika anazy tapitra ny essencenao dia midodidodany aminazy ianao nataonao iza Jesosy tokotokisanao fotsiny matoky an'Andriamanitra rehefa mipoaka ny olona poka tsy nidemarenao niaraka taminazy aby iny ka inona ny atokisanao anazy nataonao iza Jesosy fototra voalohany iorenany ny fatokitsika an'Andriamanitra dia ny fahafantarantsika an'Andriamanitra ny fametrahantsika azy eo ny fiainantsika ny plasy ametrahantsika azy dia mitovy fatra amin'izay fatokitsika anazy faharoa ny fototra faharoa iorenany fatokitsika an'Andriamanitra dia ny fanekena izay ny fanaovantsika taminy ny fatokina rehetra sy ny fifampitokisana rehetra toute confiance réciproque dia miorina eo ambonin'ny contrat na fifanarana na fifanekena na alliance azonareo ve miorina eo ambonin'ny fifanekena fifanarana accord alliance contrat miorina eo ambonin'izany ny fifampitokisana rehetra ny fatokiana rehetra zany mba tonga ny mpivady asaina manao sonia amin'ny taratasy ery ambany ny fanaiky fa ho mpivady dia nasaina manao tsenjery tsy haiko na nampianarina tsenjery na tsy nampianarina tsenjery averena je t'aimerai toute ma vie je te respecterai je resterai fidèle avec toi dia nasaina nanonona nyzany tamin'ny ery ambony tery amin'ny lamery ny mpivady rehetra zay nandalo tamin'ny lamery dia nasaina nanao sonia zany taratasy satria ny fatokina ny fifampitokisana rehetra dia tsy maintsy miorina eo ambonin'ny fifanekena sy ny fifanarana marina sa tsy marina dia orinan'izay fifanarana sy fifanekena zay nifanaovany an-daniny anankiroa izay dia samy miezaka ny rehetra ny an-daniny ankilany roa avy anaja izay fifanekena izay dia tsy afafantakan'izany mihitsiny koa izao fatokinao an'Andriamanitra zao raha maizimaizina filofilona njavozavo taminao tsy nazava taminao tsy tadidinao loatra tsy tadidinao hoe manao tsy tadidinao hoe taiza tsy tadidinao hoe tamin'ny firy tsy tadidinao hoe tamin'ny inona ny fifanekena zay nifanaovanao sy Jesosy dia io ihany koa mbola mahatonga anao manontany fanontaniana indraindray hoe aiza ary izy ny amin'ity atao hoe zavatra lalova ny fiainako sarotra ity fa raha efa nazava taminao hoe un jour je lui ai accepté devant tout le monde que je vais le suivre je le suivrai il sera mon Seigneur il sera mon sauveur et il sera mon maître et moi je le servirai toute ma vie je le servirai je serai son serviteur je serai vraiment azonareo ve rehefa nisy izay fifanekena izay dia na misy body fotsy na tsisy body fotsy izy ny tantara dia alleluia na mafana eto na mampiteradinitra eto na mampiteratsehaka eto na tsisy sekoly alady eto dia alleluia
fanekena ny fanaovanay sy Jesosy ny anay. Dia ohatr'izay koa ny fatokiana ho an'Andriamanitra. Miorina eo ambonin'ny fanekena ny fanaovana ny fatokiana rehetra. Amen. Inona ny fanekenareo sy Jesosy? Dia tiako mihitsy tika androany anavao ny fanekentsika miaraka izay nataontsika tamin'Andriamanitra, fanekena nataonao tamin'i Jesosy, ohatrany tsy tena nazavazava taminao fa ohatrany tianao finafinaritra anao fotsiny hoe lasa mpivavaka, na nasitrana anao Andriamanitra, na mamy olonanao Andriamanitra, tena nampahery anao ny tenin'Andriamanitra, tena nafinaritra anao ny rahavavy sy ny rahalahy, tena nafinaritra anao koa ny ankonanao lasa ohatrany mba tsy niaintsony muzika n'izao tontolo izao. Nafinaritra! Fandroany tena avaozy tanteraka fanekenareo sy Jesosy, Jesosy io avaoziko. Dia hitanareo zavatra mba tiako amafisina kely Andriamanitra amin'ny ankilany zany tsika amin'ny ankilany, dia izy amin'ny ankilany. Dia hitanareo tsara zavatra mahafinaritra be, Andriamanitra matsiaro mandrakizay perpétuel, amen, jamais, pour toujours ny fanekena zay ataony izy. Halleluja! Matsiaro ny fanekena izy. Rehefa vakinao ny Baiboly dia mitanisa mamerimberin'Andriamanitra, matsiaro ny faneke quoi, matsiaro ny faneke quoi, matsiaro ny faneke quoi. Je me souviens de l'alliance que j'ai fait avec matsiaro ny faneke quoi hoy Andriamanitra. Fa isika mivadika amin'ny fanekena, mivadika amin'ny fanekena. Misy efa nivoady tokoa, tsy misy maratsy ny mivoady tena ho an'Andriamanitra marina. Amen. Tsika rehetra mbola tiako rehefa aveo samby anavao ny fanoratenantsika sy ny fanekentsika amin'Andriamanitra, tena mivoady mihitsy ianao rehefa aveo hoe ho anao a Jesosy, ho anao vavolombelonao, hanompo anao, hafanafo anao, hanolotra ho anao ny tenako, hanolotra anao ny fiainako, hanolotra anao ny momba rehetra. Tena tonono zany fraziko rehetrarehetra zany, farafahakeliny akoatran'izay omeny fanamasina anao, dia avereny mihitsy zany ary tena ataovy systématika ao anatin'ny vavaka. Tsisy maratsy mamerimberina an'izany ary tokony averimberinao zany, satria ilay Andriamanitra, izay Andriamanitra nanao fanekena tamintsika, dia fanaony ny mamerimberina hoe tsaroko ny fanekeko, tsaroko ny fanekeko, tsaroko ny fanekeko, matsiaro ny fanekeko, matsiaro ny fanekeko. Ary eo anatrian'izany fahatsiarovany fanekeny zany, ny tena mahafinaritra dia zao hoe Andriamanitra mitana ny fanekeny mandrakizay izy. Ary hoy izy any amin'ny Timoty hoe na dia tsy mahatoky aza ianareo, za kosa dia mahatoky izy, fa tsy mahazo mandany tena koa. Amen. Zany hoe izy dia mitoetra mandrakizay ho Andriamanitra mahatoky, ho Andriamanitra fidèle, Andriamanitra avec qui on doit vraiment avoir confiance, Andriamanitra avec qui on peut avoir confiance, Andriamanitra mahatoky. Ary ao amin'ny Korintianina dia hoy Andriamanitra hoe ny teny fikasany rehetra dia ao aminy eny ary amin'ny alalany koa ny amen. Amen. Zany hoe zay ny anisan'ny endrika anankiray isehoany mahatoky an'Andriamanitra. Dia Andriamanitra matateraka izay nolazainy izy, Andriamanitra matateraka izay nampanatenainy izy, Andriamanitra mihazona ny teniny izy, Andriamanitra matateraka izy rehetra efa nampanatenainy, ny faminaniana rehetra izay nolazainy dia tsy misy tsy ho tanteraka. Any amin'ny Toko voalohany dia ny 7:30 dia hoy Andriamanitra hoe tsy ho tanteraka izay teny rehetra aloky ny vavan'Andriamanitra. Ary any amin'ny Jeremia Toko voalohany 9:9 dia hoy izy hoe matsiaro atateraka izay rehetra nolazaiko, izay rehetra noteneniko. Zay mahatoky an'Andriamanitra, zay mahafidèle an'ilay Andriamanitra. Andriamanitra matateraka zay nolazaina manoloana izany. Dia hoy izy hoe ao amin'ny teny fikasako rehetra dia misy ny eny hatrany. Raha ny teny zany izy hoe hitahy anao tokoa, dia hoy izy ery ambany hoe eny, amen. Raha hoy izy androsy eo manoloanao dia andravina amin'ny kitontona rehetra, dia anapatapaka ny divisy ny varavarana rehetra, dia anome anao ny hareny firenena. Dia hoy izy ery ambany hoe eny, amen. Tanteraka amiko anie izany, amen. Tanteraka aminao anie izany, androsy eo manoloanao Andriamanitra, dia andravina amin'ny kitontona rehetra izy, andravina amin'ny kitontona rehetra izy, any ampiasananao, amin'ny arabolanao, averimberina izany, satria anisan'ny tena zava-dehibe amin'ny fiainantsika izany. Dia hoy Andriamanitra hoe dia andravina amin'ny kitontona, dia napatapaka ny divisy ny varavarana varana, blocage rehetra sy sakatsakana rehetra, ary dia anome anao any hareny firenena. Amen. Tononon'Andriamanitra izany. Dia hoy izy ery ambany hoe eny, amen.
zay izany lay anaovanao aliansa. Halleloja. Izany lay manao aliansa amitsika, fanekena, fifanekena. Dia rehefa mazava aminao izany ary manorona tokoa ianao ny fanekenao sy mametraka ilay fanekenao amin'izany Andriamanitra izany, dia izany mampitombotombona sy mampipetrapetraka ilay fatokinao an'Andriamanitra. Halleloja. Fatokinan'Andriamanitra ny resaka eto, fa ny fatokinan'Andriamanitra rehetra dia miorona eo ambonin'ny fifanekena. Tsika rehetra aloha hiara-tsangana dia hanavao ny fanekensika amin'Andriamanitra. Tononika avy amin'ny 13 septambra alahady ity dia manao fanekena amin'ilay Jehova Eternel, manao